Vidin'aina. Tantara nosoratan'i Aloka Tefison. Holalaovin'i. Fiderana, Tahina Nantenaina, Naly, Domoina ary Safidy. Nandray feo. Bienvenue. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary. Mandrosoa e! Mazoa seza! Misaotra dokotera. Tonga aho dokotera fa ohatry ny mitady azany hono ianao e! Ie, nitady an'i Se tokoa moa aho fa mbola tsy teo hono Se dia izay ny antony tsy nahitako anao e! Ie. Tsy inona akory ny antony fa mikasika ny fahasalaman'ny reninao ihany. Hay ve e! Tena rehefa nataoko ny analyse-ny rehetra dia tsy maintsy mandalo fanidiana izy izay vao mety hahazo fahasalamana. Andray! Izany ve dokotera? Ie. Mila vitaina alohan'ny alahady izao ny fandidiana azy fa raha tsy izay dia tena mety mbola hiomby hatrany io tsy fahasalamana io a! Andriamanitra o! Oadray! Inona ity mampisento be an'se e! Mila mikarakara ny vola anaovana azy nareo fa hein ty ka tsy azo atao somonga a! Azoko tsara anie izany dokotera fa. Ka izay mihitsiny. Ny ahitana vola izao no tsy haiko hoe ahoanako. Efa hainao ihany anie dokotera fa izay mianadahy sisa no miandraikitra an'i Neny fa dada efa tsy eo intsony e. Fa manodidina ny ohatrinona eo moa izany ilay vola mahavita ny fandidiana an'i Neny raha tsy mahadiso dokotera? Hum. Ty. Ty eto amin'ny taratasy ty. Ireo ny total-ny miaraka amin'ny vidim-panafody. Ao hoe jereko dokotera raha tsy mahadiso. Oay e! Tena vola be izy izany dokotera. Fa tena tsisy afa-tsy fandidiana azy ve ny hampiverina ny fahasalamany izany? Dokotera no miresaka amin'ny se zao. Matoa aho miteny hoe ny fandidiana azy no anisan'ny hahasalama azy fa raha tsy izay dia hiverina foana io aretina io. Ary araka ny efa nambarako tamin'ny se dia hiombo foana io ka hitarika azy hatrany amin'ny fahafatesana mihitsy raha tsy voatsabo eo. Oay. Eny ary tompoko. Ao fa hiezaka hitady io vola io araka izay haingana aho izany dokotera a. Ataovy farak'izay haingana tokoa fa miankina amin'izany ny fahasalamany a. Voaray izay dokotera. Eny ary lasa aloha ary dokotera a, misaotra betsaka tompoko. Ndao. Aiza raha izany no ahitako an'ilay vola ilain'ny dokotera amin'ny fandidiana an'i Neny e? Efa tapitra nitadiavako avokoa ny havana akaiky fa milaza toa hoe tsy manana daholo koa ny tsy. Tsy hoe izany fa tsy te hanome akory zareo fa ny ory tokoa no tsy mba havany manana ko. Very hevitra aty marina. Tena tsy hitako intsony izay atao. Iza re izao ny olona mba azo indramana vola e? Sa ve ny trano no amidy? Nefa ho amidy dia aiza indray moa izany izay no hipetraka? Sady ohatran'ny tsy foin'i Neny koa io raha ho amidy izany ko. Sao dia sanatria ka izany indray no vao mainka hampihombo ny tsy fahasalamany raha mahalala fa hoe ho amidy ny trano. Tsy maintsy mbola handalo eo ambany masony mantsy ny taratasy fivarotana sy ny hanahirana aiko. Tsisy afa-tsy izay sy ny zandriko no mba andry ankinany. Raha zandriko nefa ity mbola kely. Marina tsisy fantany akory izany resa-bola izany fa za ihany moa izany no tena tompon'andraikitra eto. Hum. Tsisy afa-tsy za irery no mba andrinay telo mianaka. Tena anao tao angamba aloha dia hiverina hifampiresaka amin'ny dokotera e. Aleo izay ny atao ka. Hilaza aminy aho fa mbola tsy nahita an'ilay vola notadiaviny aloha. Tena miala tsiny indrindra aho re dokotera. Tena tsy hitako intsony re tompoko izay atao e. Efa tapitra nikarohako vola avokoa anie ny havana rehetra tokony mba ahitana fa tena tsy nahita aho e. Tena tsy ho possible hahazo any amin'ny patron-ko intsony koa nefa ny ahy satria efa naka avance tamin'ny nitondrana ny eny taty amin'ny hopitaly io. Dokotera, sao dia mba misy azo ifanarahana re tompoko raha tsy maintsy mandalo an'ilay fandidiana eny a. Zany ve? Humm, tena tsy hitako aloha izay azo anampiana an'se e. Ny fanafody rehetra tsy maintsy vidiana daholo. Tsoriko amin'se nefa fa efa lasa lavitra be anie ny aretina mahazo an-dreninareo io e! Dia inona izany no ataoko dokotera? Tsy haiko. Nga moa tsy mba misy zavatra azo amidy aloha any hamonjena an-dreninareo e! Ny aina anie ny aloha fa ny vola fitady foana e! Ka ny tranonay anie sisa izao dokotera mba azoko amidy eo nefa tsy maintsy mila ny fankatoavana avy amin'i neny izany e! Humm, resaho ihany aloha izy sao dia mba izany no mahavonjy azy. Tena sarotrarotra ihany anie izany dokotera e! Tena tian'i Neny koa mantsy io tranonay io ka! Sao ny fahalalany an'izany indray no vao mainka hampihombo ny tsy fahasalamany eo. Dia ahoana izany e? Eny e, eritrereto tsara ihany aloha e! Miandry an'i Se mandra-pahatonga ny rahampitso aho. Tena very hevitra aty marina. Tsy hitako intsony izay tany aleha. Aiza no ahitana vola hividianana fanafody nasain'ny dokotera tadiaviko io? Oay! Saika voadonan'ny fiara marina. Saika loza iny raha nisy kely a! Fa ahoana ry bandy e? Efa te ho faty angaha nareo zany an? Aa miala tsiny e! Tena tsy hitako re ny fiaranareo e! Oje, fa tsy rarija ve ty e? Tena izy ka. Olo ty e! Avia aloha elah! Fa ahoana izay raha tsy mahadiso? Erika ihany lesy ty a! Sa dilon'lah? Midira mihitsy aloha aty anaty fiara fa miteraka fitohanana eto. Erika? Erika akama be fahiny ve? Mazava ho azy lesy a! Tena raha Erika marina ity a! Dia ahoana lesy e? Inona no vaovao ela be zay ko? Jereo moa nareo tena tafa rangahy nareo ry Bain a! Tsisy hoe tafa be zany lesy fa mba miezaka amin'ny fiainana mba tsy ambanimbanian'olona. Fa ahoana nareo ity? Fa angaha misy blem lty? Tssy, nga hita lesy e, tena marina e. Soa ihany aza fa mba nifanena tamin'ny lahy zao ko. Misy blem be lesy za io e. Sao dia mba afaka manampy anah lesy ialahy raha Eric a? Fa inona lesy le blem mba tantarao anay sao mba misy azoko hanampiana a? Bandy akama tena bandy akama ialahy taloha ireny ka inoako fa mbola tsy niova ny finamanantsika na dia nisarahan'ny elanelan-taona aza lesy e. Zao lesy le olako a. Lazao e! Dia zay lesy raha Erika le olana mianjady amiko a. Humm. Tsy hitako intsony lesy izay atao nefa tena maharary neny a. Efa andro maro anie lesy izay izy no niditra hopitaly e. Tsy hisy intsony no raisina. Efa fongana tanteraka ny eo am-pelatanana. Hatramin'ny havana aza moa lesy manilika ko. Tsisy afaka manampy intsony e. Eo moa lesy raha Eric a, tena mba ampio aho lesy moa e. Mino aho fa tsy hanao toy ny ireny havako rehetra ireny lahy fa mba hanampy anah kosa e. Tsy maninona lesy ry bainina fa honerako ny an'lah vao sitrana eo neny a. Hum. Tena mafy koa letsy zany mahazo an'lah zany letsy e. Humm misy azoko anampiana an'lah ihany fa ny volako anefa tena miasa be a. Zany ve ra Eric a? Tena marina zany. Tena tsy afeniko an'lah fa mibizina vatosoa sy volamena no asako. Tena miasa be hoa ny vola eo am-pelatanako. Zany ve? Azon'lah ve zany? Ary sao dia mba afaka manome asa ho anah ary ialahy dia mba omen'lah an'io vola io tsaboina an'i Neny aho aloha zany e! Tena mba ampio aho moa lesy raha Eric a! Miangavy lesy e! Tena vonona ny asa ho anah nefa ialahy a? Tena vonona ary Bainina a! Vonona tena vonona na inona na inona asa ampanaovin'lah anah. Bon, zao ary a! Aleo aloha ampamonjeko sisiny ity fiara ity dia hiresaka tsika. Zay. Tairo tantarao ary fa mihaino an'lah ery ka. Humm, somary mafimafy ihany aloha le asa fa mino aho fa vitantsika mitsamina tsara e. Olona be herim-po no nahalalako an'lah hatramin'izay. Eny e, marina lesy izany fa tonga rangahy dia resao fa efa tena maika hihaino anie lesy e. Inona le asa ho ataontsika? Zao ary e, hitan'lah? Misy rangahy zay any an. Misy rangahy zay any an, vao niboaka tamina kariera. Kobon'lah zany e. Zany hoe nahazo vady tena milay be lery, nefa sarotra anidina varotra be. Tsy nomeny anah mihitsy io vady io na dia efa nitambazako vola be azy ny adala. Dia rehefa nandinika aho dia ho alaintsika an-keriny any aminy izay vato izay. Ahoana tsara ve ry bainina? Zay hoa e! Tsy andrasantsika ela intsony fa dia mbola tsy lafo ny dia atao ny mission. Rahariva ihany. Ka ahoana? Vonona ialahy ry bainina? Aza manahy fa vao lafo le vady dia hifampisasantsika roalahy ny vidiny e! Aoka ra Eric a! Mba henjana koa zany asa tian'lah ho atao zany a! Fa nga tsisy fika hafa tsony tsika e? Tena efa nanao ny fara heriko aho letsy fa tsy tafa a! Tsisy afa-tsy izay ihany no tena solution hitako. Eny ary e! Fa zao aloha ry bainina a! Tsisy raha latsaka amin'io mission io a! Asa mbola tsy nataoko mantsy izany fa nony amin'iny dia tsy maintsy mirisika ihany aloha izany ko! Ze fomba ahazoana ny vato ny tanjona e! Ka raha manohatra moa izy dia tsy maintsy misy raha latsaka izany! Sa miandry vonoina eo fotsiny ialahy? Sady ny maty lesy no tsy miteny intsony a! Ahoana raha fantany fa za ihany no nandrobana azy? Ary ialahy izany ange ohatra misalasala e! Afaka mijery bandy hafa raha ohatra ka tsy mety amin'lah. Ka ahoana e? Tapao ny hevitr'ialahy fa mandeha ny fotoana e! Ahoana re izany e? Vonona rangahy ry Bainina a! Fa raha mety fotsiny dia tairo mba hameo avance any aho aloha fa ateriko eny amin'ny hopitaly anie e! Tsy olana izany e! Reto. Mino aho fa ampy an'lah reto a! Dia manantena an'lah fa tsy hivadika amiko a! Fa raha misy anie izany dia tsy ataoko vita moramora bainina e! Efa kopy ialahy fa ny vola tsy mba mahampinamana izany. Tena misaotra betsaka rangahy ra Eric fa ampy reto aloha e! Efa kopy amin'izany koa aho e! Aza matahotra ialahy. Dia aiza moa izany ny fotoana e? Alaiko eny amin'ny hopitaly ialahy amin'ny dimy sasany hariva tsy diso. Zay e! Androany io moa izany? Ie. Ok ary izany e! Zay izany ko! Ok ary e! Zay izany. Maka taxi etsy ivelany etsy ialahy fa za mbola manana programme amina sipa. Zay a! Ay, ok ary e! Rahariva lesy izany Ben a! Ok. Dokotera a! Reto le vola ilainao dia tsaboy tsara amin'izay moa ny reniko dokotera a! Efa nataoko nihoatra ihany mantsy reto e! Dia mba manantena ny fiaraha-miasantsika ho karakarainao tsara ny eny. Mila ny reniko sitrana fotsiny aho amin'ny fiverenako eto amin'ny manaraka. Eny e, voaray reto moa izany fa ny adidinay dia mitsabo a! Fa an'Andriamanitra ihany ny aina. Ary ho aiza moa ianao no milaza fa amin'ny fiverenana manaraka e? Mila olona hikarakara azy foana anie ny reninareo e! Ka tsy izany re dokotera fa misy asa tsy maintsy vitaiko izay aloha. Hitanao ihany mantsy fa tamin'ny nandraisako an'iny vola iny e, dia mbola tsy haiko hoe rahoviana indray aho izany no miverina eto. Mahakasika ny fikarakarana an'i Neny indray a, dia efa misy olona niresahako ao hanampy ny zandriko. Aza manany amin'izay ianao dokotera a. Eny ariko, fa avy eo ihany moa aho dia miditra amin'ny opération atao amin-dreninareo izay e. Mahazo mandeha ary ianao e. Dia tena misaotra betsaka re dokotera a. Aiza koa ary le bandy iny? Efa amin'ny enina latsaka ve rangahy mbola tsy hita ihany? Tsy tapa-kevitra hiaraka amiko indray ve lery sa nivadi-kevitra e? Tsy maintsy nanaiky nanampy an'i lery aloha na dia fantatro aza hoe asa maloto ihany ity ho ataonay ity e. Voatery hanao ny asa mampidi-doza moa izany noho ny amin'ilay reniko. Mampidi-doza tokoa izany satria asa miankina aman'aina. Aiza e? Efa aty aho lesy ah! Tonga dia midira fa taraiky be tsika. Hay efa aty tonga aty kosa kay le riko. Dia ahoana ry bainina? Toa taraiky be nareo fa ahoana e? Za efa nanahy be hoe tsy ho avy intsony ko. Oay! Ary hay ve misy bandy hafa ato e? Aiza? Dia ahoana izy izany ralina? Mbola nakan'izy mijanona ireo hanampy antsika. Ohatran'ny mamay be ny quartier misy an'ilay razoky hotafihana mantsy. Izany ve raha Eric? Fa azo antoka tsara ve aloha izy mitsam ireto e? Oadray! Tsika tsy mba miara-miasa amin'olona mitamatama izany lesy bainina a! Tonga dia mba avoay tao anie ilay basy e! Ry bainina? Hay ve ity zavatra ity misy basy mihitsy e? Efa ampy fitaovana lesy tsika ry bandy akama a! Tonga dia ampirimo any am-paosy any ny poletala. Aiza e? Za ange ry bainina tsy mahay mampiasa an'ity akory e! Tena mbola tsy nataoko hatramin'izay niainako ity a! Aiza ary tsika izany? Atao ohatran'ireny anaty film ireny letsy a! Sa mbola tsy nijery film action ialahy? Kitihana fotsiny ity dia mipoaka. Efa feno, efa feno bala ity. Hay ve? Dia ho ataotaoko fotsiny ihany izany aloha ko. Ka zao. Ahoana ry Bainina? Tsika mitsanona ny miditra any an-trano maka an'ilay vato. Fa reto bandy akama roalahy reto kosa miambina ny manodidina. Azon'lah zany? Samia mailo tsara sao efa vonona ihany koa ry zalahy ho tafihana. Ok ary e. Fa aiza tsara moa izany ity ilay toerana? Hum, tsy dia lavitra eto ka. Iray kilometatra miala eto an-drenivohitra fotsiny. Efa arako tsara ny any fa calme ialahy. Ary nanahoana ny bofin'lah? Tena tsy haiko lesy ry bainina fa mbola ao anatin'ny miady amin'ny fahafatesana izy izao e. Zany a! Hum. Mino aho fa mbola ho salama tsara izy e. Efa tsara tso-drano iny vola nomeko an'lah iny lesy e. Misaotra rangahy. Fa zaho nieritreritra hoe vitantsika roalahy ihany ilay asako. Hay tena ohatran'ny mafy izy izany matoa tena nitondra bandy afo lako. Aiza ary ialahy izany e, dia mba mailo fotsiny aho lesy Rarija a! Fa angaha ka tahotra ialahy ity? Aiza kosa e, tsy hoe izany anefa manahy ihany ako. Mbola soavaly vao marina moa nareo ko. Rehefa miaraka amiko foana ialahy dia tsy hiaina ao anatin'ny tsy fahampiana intsony fa hitovy tsika lesy bainina a! Aa! Raha azoko tsara anie izany dia efa fanaonareo matetika mihitsy izany ity zavatra ataontsika androany ity sa? Eny e! Efa bandy akama ialahy ka tsy hanafenana intsony. Ny tena kandrantsika dia ny manafika an'ireny bandy lazaina fa mipoaka tamina carrière ireny. Maka ny vato azony na ny vola mety efa azony ary efa manana bandy mpitsikilo maro mandehandeha tsika any. Dia sady mody mba mividy no mandroba e! Azon'lah ve zany e? Hay ve? Ah, zay vao tena mazava tsara amiko ka. Eny e! F'elah a! Tsy afa-miala amiko intsony manomboka izao fa efa mahalala ny secret-ako. Fa ahoana ry bainina? Zay e! Io le trano hotafihana. Hitan'lah io? Jereo fa mbola mazava tsara ny ao an-trano. Ampidiro amin'izay ny saron-tava sa ry bainina? Aiza e, ary ohatry ny hoe mangingina be izany aty a! Ie, tsy izay ve no tsara e! Fa na izany aza dia miandry eto ivelany eto foana i Lisandro lahy a! Za sy Rija mankany an-trano. Couvre tsara izay mba tsy hisy hipiky ity mission ity a! Latsika Rarija! Tara ary e! Miakatra avy eto dia mitsambikina ao anatin'ny tamboho. Ndao! Ndao ary e! Andriamanitra o! Lasa jiolahy tsy fidiny moa izany lahy ity Rarijako. Hay kay ka efa tena mpanao sera maloto be mihitsy ry zalahy reto fa za izany no voajono. Iny fa tafiakatra i Eric dia hanaraka azy koa aho izany ko. Aiza e? Ahoana ry Bainina? Manaraha sisiny sao misy magobo letsy a! Dia miondreha tsara. Kay ary e. Aza miala ato aorianako ato. Ao aloha ialahy hitsambikinako e. Tonga eto am-baravarana isika. Hodomboko ny varavarana dia mivonona avy hatrany amin'izay zavatra mety hiseho a! Ok ary e. Aiza e? Ohatry ny tsisy olona akory ary ato a! Andraso hoe tsikiloviko eto. Iny, iny misy olona tamy iny, mivimbina kibay. Mifena ato amin'ny sisiny ato aloha sao hitany. Iny fa nisokatra. Ambonin'ny tanana fa basy tsara fahany ity amiko ity a! Ary apetrao iny kibay any aminao iny e! Sao tonga dia apoakako ity. Eny ary! Isa! Roa! Hay hametraka ihany moko. Dia tarito miditra any an-trano izay. Haingana e! Ambeno tsara ny manodidina sao misy olona mipoitra tampoka a! Ok lesy Bainina a! Andrekako lehilahy lehibe sahabo 50 taona ity manoloana anay ity. Jereo anie fa mangovitra be izy e! Matahotra mafy mihitsy izy vao nambanan'i Ra-Eric tamin'ilay basy. Ody! Ahoana ry Bainina? Jereo fa ohatran'ny nisy olona nitsoriaka iny a! Aiza izany e? Mety ilay ramatoa vadiny iny. Araho any dia entiko miditra mankaty. Haingana lahy! Dia zao no izy Radada a! Fantatro fa mipoaka tany amin'ny carrière nareo. O ry Bainina a! Oka re tompoko. Mangina ianao e, mangina ramatoa ty a. Mifona re. Ty ilay ramatoa ty ry Bainina a. Mifona re to a. Hay, mipetraha eo aloha nareo mivady. Oka re. Haingana a! Dia zao, aiza ny toerana nametrahanareo an'ilay vato? Omeo haingana fa maika anie zay e! Sady tsy handany fotoana aminareo eto akory zay. Toa mbola mandà ihany ilay rangahy ty, tifiriko anie hoa e! Isa! Roa! Andriamanitra ô! Aoka re izy re olona! Mbola vao ny tongom-badinao no voa teo ka mba tsy hatefy eny amin'ny lohanareo ny bala dia omeo anay mora ilay vato vazonareo e! Tsy hiteny mihitsy izany? Ee! Tifiriko faty aloha ity vadinao ity dia manaraka azy ianao! Aoka re tompoko ô! Ka lavaingana ary e! Ary ambeno ny lesany tsara ity ramatoa ity ry Rija a! Ok lesy a! Mijanona eo foana aloha ianao ty fa ho aiza ianao ramatoa ty a! Ndrekako a! Raha zao moa zany no misy polisy tonga tampoka dia mba ahoana e? Toa ohatran'ny tsy mitsitsy mihitsy koa ilay bandy ity fa tonga dia napoapoakany avy hatrany ilay basy amin'ny tsisy antony ko! Tena zay indray ary! Ndao hiala amin'izay efa azo ty e! Ary mampamangy any amin'i Abrahama any e! Ory bainina fa toa nitifirany lahy koa ilay ramatoa. Mba tsy hampisy ny arakaraka lesy dia vitaiko avokoa izy mivady a! Fa ahoana lesy e? Tena tsy misangy tokoa anie nareo zany ry bainina e! Zany lesy ny Eric any e! Tsinontsinona lesy Bainina a! Vita matavy ny momba an'iny zavatra iny aloha. Humm, tsy nisy olana. Alefaso lesy Rarija a! Ampiakaro ny vera fa toa mbola variana be elah zany. Fa nga misy blem e? Aa, tsisy ka! Fa hono hoa Ra-Eric a! Ohatran'ireny foana zany nataon'i lisany e! Mandatsaka ain'olona? Arakaraky ny zava-misy any lesy io ry Rarija a! Fa iny teo iny tsy maintsy novitaina satria tonga dia ho kopy le rangahy fa za no naka ny vato taminy raha vao velona eo izy satria efa nifamaly taminy mahakasika an'iny aho mantsy. Zany ve ry Bainina? Hum. Tena tsoriko amin'lah aloha fa ohatran'ny tsy dia mety amiko loatra lesy le mandatsaka ain'olona ka. Tena mba marina e! Fa inona ny blème an'lah e! Za ange no nanao azy iny fa tsy elah e! Mba zao Rarija a! Ahoana izay e? Tsy misangy aho raha vao mitady hivadika amiko ialahy a! Tsy misy mampinamana intsony fa na ialahy io aza dia vitainay tsy misy famindram-po. Ny ato aminay raha vao mivadika dia faty ny dikany. Azo alà ve izany e? Dia tena ho vitan'lah ve ny hamono ahy ry Bainina? Vitanay mihitsy raha vitan'lah ny mamadika anay ka! Efa nanao vady ange ialahy fa naraka ny fitsipika ato ka tandremo e! Tandremo ny mamadika ry Bainina a! Aa tsy hamadika ny lisany izany aho lesy ry Bainina fa aza matahotra e! Fa tairo mba omeo lalana kely aloha andeha hijery an'i Neny any amin'ny hopitaly any e! Ae! Mena lalana ialahy avy eo fa tsy taitra e! Andraso! Reto ny anjaran'lah reto. Oay e! Izy daholo ve reto ry Bainina? Reto ny anjaran'lah e! Dia ampiasao amin'izay tokony hampiasana anazy. Tongava aty rahampitso amin'ny 4 tolakandro fa hanomana drafitra manaraka tsika. Tandremo anie le tsy tonga e! Izay indray lesy ialahy. Eny e, tsy maintsy tonga eo ary Bainina. Mahay mitondra vam moa ialahy ty sa ahoana? Ah, mbola tsy manana permis akory aza ako. Hay, mandeha taxi zany ialahy raha izany ko. Nefa bobaka ny fiara tokony entin'lah a! Ary mipetraha aloha fa mbola tsy nahalany na vera raiza akory ange ialahy ty e! Aleo rangahy tohizana amin'ny manaraka izany ry Bainina fa tena maika hody aho. Rehefa mivoaka ny hopitaly neny dia libre foana amin'izay ako. Ndana ary ko! Fa tsy maintsy miverina eo lahy rahampitso araka ny koziko teo a! Eny hoa, tsy maintsy tonga eo aho fa aza matahotra lahy e! Sûr. Ahoana koa ary ireny fikan-dRa-Eric ireny e? Tena noararaotin'i Lery tamin'ilay vola nalaiko tany aminy iny aho izany ko. Voatery nanaraka an'izay toromarika nataony aho satria nanana ny vola dia izao tsy afa-miala aminy intsony izao fa dia rahonan'ny adala hoe hovonoina hono raha vao mivadika aminy eo. Izany hoe raha miala ao anatin'ny ekipa aho izany dia mety hovonoiny satria efa mahafantatra ny secret-ny hono. Dia natsoriko aloha fa ohatran'ny tsy mety amiko ny asan-dry zalahy satria manao asa maloto a! En plus n'izay koa mbola mifangaro famonoan'olona. Hum. Efa tongotra mby an-dakana ny ahy ty ka tsy afaka miverina intsony e. Tsy maintsy miaraka amin'i Eric aho izany. Na dia tsy tiako aza izany mba ho an'i Neny sy ilay zandriko. Aza matahotra ry Neny malalako sy ny zandriko tiako fa tsy ataoko ho n'inon'inona izany intsony nareo manomboka izao satria efa mitobaka eto amintsika izao ny vola na dia vola maloto aza. Tsy manan-tsafidy intsony aho e. Hum, izay indray ve ianao vao tonga? Eny dokotera, fa efa mba nanao ahoana aloha izay ilay reniko e? Efa mba mihatsara aloha izy ka, efa tsy ho ela intsony dia hivoaka ny hopitaly. Eny e, efa afaka mitsidika azy ne ianao izao e! Hay, aleo ary izany fa handeha hijery azy aho aloha ka. Misaotra betsaka re tamin'ny fikarakaranao an'i Neny dokotera. Tsy misy tokony hisaoranao izany fa adidy sy asanay ny mitsabo ny marary e! Eny e, marina izany fa raha mbola misy fanafody na tsy haiko hoe inona na olana ara-bola dia aza misalasala intsony f'efa eto aho dokotera e! Misy marina ny vola a! An ka, efa ampy le napetrakao tamiko tamin'ny farany iny fa aza misahirana tsony re a! Ay, eny ary e! Misaotra! Zay fa lasa aloha dokotera a! Ok. Hum, mba inona marina ary ny asan'ity tovolahy ity fa toa lasa nanam-bola be tampotampoka tao zany izy e! Neny, efa mba nanao ahoana ianao izay ry Neny e? Ny zanako. Fa taiza foana ianao izao vao hitako e! Za tena mbola reraka. Aa, nahita asa re ry Neny dia tsy maintsy miasa aloha fa mba niera tamin'ny patron-ko fotsiny aho dia nitsoriaka namangy anao aty ah. Zany? Eny oa. Ataovy tsara ara ny asa fa fahasoavana ho antsika izany. Dia tandremo manao kitotoana manao atsirambina ny asa an! Fa asa ohatry ny ahoana aloha ny ataonao anaka? Hitan'i Neny e! Misy namako izay ihany an! Manao bizina vatosoa dia miara-miasa manampy an'azy aho. Hay! Miala tsiny aloha ry Neny fa tsy hiteny zavatra betsaka aminao aho. Tsara izany fa dia mahaiza mifanaraka tsara aminy. Eny re ry Neny a! Aza manahy ianao fa ataoko tsara ny asako e! Fa nankaiza izany ny hiry teo ry Neny a? Avia aloha ndry aty e! Reto, misy vola ireto omeko an-dry dia izao a! Ampiasao a, dia karakarao tsara i Neny. Fa raha araka ny tenin'ny dokotera teo dia efa tsy ela intsony hono dia hivoaka ny hopitaly izy. Zany a! Tsisy atahorana ve ny any an-trano any Rija? Humm, ataovy aloha izay hahasalama an'i Neny fa tsisy ahiana ny any e! Za efa tena leo an'ity fandriana ny hopitaly ity ko. Aa, zao ry Neny a! Efa tsy ela intsony dia mody any an-trano tsika. Zany a! Ataovy tsara fotsiny aloha izay hahasalama. Dia aza adinoina koa ny manaraka tsara ny toromarika omen'ny dokotera. Efa miezaka manao an'izany re aho anaka a! Ka izay indrindra mantsy ka! Ary matoria amin'izay aloha fa mbola reraka anie Neny e! Sao dia bedin'ny dokotera eo koa hoe mampiresaka lava anao eto ko. be ty elah Rarija fa ahoana e? Miala tsiny lesy fa mbola niandry an'le zandriko aho dia somary taraiky kely nefa tsy azo ilaozana rery tao neny a! Hay dia dia ahoana izany e? Ahoana ny drafitra androany? Zao e! An? Mizara roa tsika mitsam raha araky ny tapaka teo a! Nareo sy Rambelo no miaraka ary za sy Ranary kosa manana mission hafa. Dia inona izany le ho ataonay sy Rambelo ka? Jereo latsary reto sary reto e! Tala ty. Mpisolovava no asan'ireto mpivady ireto. Mila vitaintsika ny aminy. Aha. Fa ahoana ry bainina ny hoe tsy maintsy mila vitaina ny aminy? Reto olona ireto no nanitsoka ny akamantsika voarohirohy tamin'ny afierana vato naondrana tany ivelany e. Kozy ve ry bainina? Za lesy ohatran'ny tena mbola tsy sahy mamono olona izany a! Maninona anefa aloha raha mba zavatra hafa no asaina hataonay e? Aa tsisy fika fa tsy maintsy atao izay e! Sady sedra ampandalovina an'lah voalohany io. Hoe tena hanao raha elah sa ahoana? Rahampitso hariva lisany no mamita ny mission fa mialohan'izay kosa dia ho fanina mampiasa basy elah. Azon'lah zany? Eny ary e! Tsy maninona fa hiezaka aho zany ry bainina a! Mila mizatra tsara anie elah e! Aa dia aiza ho aiza tsara no mipetraka ilay olona tafihanay izany? Rambelo efa maharaka tsara ny fonenany ary matoa lisany tsam no iraka nasiany nakany dia tsotra be io mission io. Andraso anie fa soratsoratako eto ny plan e! Tany ty e! Ty le faritra misy anazy. Dia zao, toerana somary mangingina ihany koa io an! Ay! Mirava miasa ireo amin'ny 5 hariva. Dia tonga eto izy amin'ny 5 sasany eo. Azo ambaina ve izany e? Hitako io e, hitako tsara. Izany hoe mila tonga any alohan'izany izany nareo mitsam dia miandry anazy eto. Azon'lah tsara ve e? Ao e! Eto. Hum. Azoko tsara ka, izay vao azoko. Dia tohizako ihany ka. Miafina eto nareo roalahy a! Dia miandry ny fahatongavan'ilay fiara mitondra azy ireo. Tsy manana mpamily izy a! Fa ilay rangahy ihany no mitondra ny fiarany. Hay kosa. Dia tsy maintsy mijanona kely izy tonga eo am-bavahady. Ary hivoaka ilay rangahy hanokatra an'izany dia eto no araraotin'ny lesan'ny tsam izy. Hay. Rambelo mamita ny amin'ilay rangahy mivoaka ny fiara, fa ialahy kosa ry Rija a! Mamita ny amin'ilay madama mijanona anaty fiara. Azon'lah ve izany e? Azoko e! Dia samy miezaka mamita ny azy ao anatin'ny 2 segondra monja lisany tsam. Vao vita izany dia mitsoaka lisany, dia mihazakazaka mamonjy an'ilay fiara izay efa tsarafina ato ambadika ato. Tsy hitan'ny lisany hoe tsotra kely ve izany mission izany e? Tena mety hoe tsotra aloha izany ilay izy ho anareo efa za-draharaha fa sarotrarotra amiko ihany ny mbola manavoaka. Ho zatra miandalana eo letsy ialahy a! Zay fa hidina kely aho aloha. Tonga dia mba ampianaro fomba fampiasana basy ange izy Rambelo a! Hidina kely aloha fa mazotoa nareo mitsam. Ok rangahy raha Eric a! Tonga dia omeo azy daholo ny teknika rehetra a! Ok ary a! Hay dia ahoana Rambelo a? Iza izany ny anjarako amin'ireto basy ireto aloha? Rambelo a! Fa mbola aiza foana lty le fiara andrasantsika? Jereo lafy efa midimy sasany anie zao e! Oka rangah fa tena mahery koa anie zany sigara fohan'lah zany e! Tairo ry bainina tairo mba misitaha kely aloha elah fa tena tsy zakako iny ka! Zay! Aiza e! Zay ary ny an'lah fa tonga a! Mijery an'lah fa misy fiara manantona iny! Tena ty angamba zany le fiarako. Tena izy tokoa iny ry bainina e! Io fa mijanona manoloana an'le vavahady. Dia iny fa mivoaka le rangahy. Tonga dia lasa tsika ry bainina, lasa tsika e! Andriamanitra ô! Tonga dia nasian'i Rambelo tamin'ny lohany dia nianjera le rangahy marina. Aa! Miala tsiny aminao koa aloha ry madama fa iraka ny anahy ity dia tsy maintsy ataoko a! Raha araka ny fizahana. Fandidiana farany nataoko anao ry Neny Rasoa a, dia efa afaka mamonjy fodiana amin'izay nareo a. Izany ve dokotera? Ie, fa mila arahana tsara fotsiny ny fanafody izay efa natoroko anao ato amin'ny carnet ato. Eny tompoko. Dia reto a hohanina foana maraina atoandro hariva, dia ny roa kosa roa avy a alohan'ny sakafo. Misaotra betsaka dokotera a. Efa tena te hody mafy mihitsy aho io ko. Niry a! Niry! Alamino ny entantsika fa hody hono. Fa mbola tsy miverina angaha moa ilay zanakao lahy iny e? Mbola tsy nandalo foana izy dokotera a! Fa tsy maninona e! Mbola variana amin'ny asany izy matoa tsy tonga. Fa inona hoa ny asan'izy iny fa tena lasa nanam-bola tampotampoka be tao hoa izy e! Oay! Za koa dia tsy mahalala fomba akory fa be fanontaniana be ihany e! Tsy maninona ka, fa toa hoe miasa manampy an'izany namany izany izy hono e! Tsy haiko tsara ilay tena asany. Hay ve! Sambatra aloha ianao manana azy fa tena tovolahy mahafinaritra izy e! Sady tena tia anao mihitsiny. Tsapako tamin'ny nataony ireny e! Fa na za aza anie gaga ihany tamin'ny nazahoany an'ireny vola maro nitsaboany ahy ireny e! Fa hay izany izy nahita asa tsara karamako. Mirary soa nareo telo mianaka e! Dia efa afaka mody amin'izay nareo. Dia mankasitraka indrindra dokotera a! Dia vita tsara tsisy nahita ny mission an'i Lisandro lahy an! Ny antsika mantsy rehefa nanao mission dia vitaina tsisy arakaraka intsony. Ah! Tsisy taolana iny ra Eric ah! Hay e! Tsara lesy izany e! Tsy aleo mifampidom-bera indray aloha? Kôzy ve? Za angamba lesy aloha mety handalo kely any amin'ny hopitaly hitsidika an'ilay reniko ka. Hay ve! Tsy olana izany fa miverina eto fotsiny rahariva mba hanomana ny drafitra manaraka ialahy e! Tsinontsinona aloha na izany aza e! Mipetraha aloha Rarija fa inona ary no mamaika an'lah? Aa fa tsy mba atsahatra kely kosa ve aloha ry bainina le fandatsahana ain'olona? Midina any amin'ny carrière indray ny mission ntsika manaraka ka! Misy afera amin'ilay be zay any fa calme tsara ialahy aloha! Afera? Hum. Fa afera ohatry ny ahoana izany lty? Aleo aloha rehefa mivory manaraka mamelabelatra azy aho e! Sotroy aloha letsy ny toaka a! Alefaso Rambelo a! Inona no mahory an'lah e! Vola sa sipa? Sipa an! Reto ny vola dia mandehana mitady sipa farak'izay manja indrindra any na firy na firy! Ary neny Rarija mba ahoana? Ah, tsy ory volo tsika ry bainina dia tsy ory sipa ihany koa fa le hitsidika ny reniko aloha zao mbola mamay be ah. Hay, ty ary ny anjaran'lah dia ataovy ze mety any e. Dia ampifalio tsara i neny sy ny zandrin'lah. Vidio aloha ny zavatra ilainy. Misaotra betsaka rangahy ra Eric a. Tena milay ialahy ry bainina raha tsy miova a. Fandalovana anie letsy bainina ity fiainana ity e. Ataovy izay mahafaly. Marina lesy izany a. Dia ampiakaro foana ary ny vera e! Alefa Rabiero a! Iza ary no tena sefon'ny jiolahy mpamono olona mahatsiravina ireny e? Tao anatin'ny iray volana izay dia efa mihoatra ny 10 sahady no maty. Mpandraharaha vato avokoa ny valo tamin'ireo olona ireo fa ny ambiny kosa dia mpisolo vava. Ratrema sy ny vadiny ohatra mbola vao omaly no nisy namono nanoloana ny vavahadiny. Voatifitra nanandrify ny hatony ilay rangahy raha vodiny nanandrify ny fony kosa ilay ramatoa vadiny. Fa iza ary ilay manao fanahim-biby mandatsaka aina tsy manan-tsiny izao e? Tena mila hetsika ny hery rehetra fa hatapitra ho ripaka eto avokoa ny mpandraharaha vato raha izao a! Brigadier! Efa nahitana hirika kely ve le famonoana le mpisolo vava sa nanahoana ny fanadihadiana izay nataonareo? Tsisy e! Araho maso tsara ary le fiara hafa nisy nahita nijanona teo a! Manomboka rahariva tsika dia mila manao fisafoana manerana ny tanàna rehetra. Neny! Hay efa nivoaka ny hopitaly nareo? Za avy ery neny mbola nandalo tany amin'ny hopitaly hoe hijery anareo ko. Eny anaka efa nivoaka izay ko. Fa milamina tsara ve ny asanao any? Ah, milamina tsara re ry neny a. Fa efa tsisy marary an'i neny intsony izany? Eny e, fa mbola manaraka traitement fotsiny ahako io. Hay e, ataovy tsara ary ny fihinanana fanafody mba hahazo fahasalamana tanteraka. Izany ry neny a. Za anie ry neny tsy mba manana ankoatra anao sy Niry tsony e! Efa hainao tsara fa tsisy azo antenaina tsony koa reny havany reny na dia ray aza. Ny hahasambatra anareo zao sisa no mba imatimatesako amin'ny asa izay ataoko. Tsapako izany fa aza dia manao sorona ny tena loatra amin'izany asa izany fa izay vita ihany atao. Mandalo anie ny fiainana e! Very izay raha sanatria misy mahazo anao. Humm aza matahotra ry neny fa efa tena mitandrina be ahy e! Fa zao ry neny a! Zao a! Soloina daholo ireto fanaka efa tonta be ato amintsika ireto. Aleo mividy vaovao eny an-tsena. Tsy aleo ve rehefa mba milamindamina izay vao mividy an'izany e? Humm, tsy olana izany ry Neny fa aleo tonga dia vidiana. Rehefa avy eo izay sy Niry no mandeha mividy azy any an-tsena any. Dia inona koa aloha izany ny sakafo mba tsarotsaroan'ny vavan'i Neny fa ho entinay e? Fa za anie mbola tsy afaka misakafo betsaka ry Rija e! Mbola vary sosoa zao no tsara hohaniko. Hay tokoa moa, marina izany e. Fa zao a, aleo hitondranay zavatra malefaka azo hohanina ihany ny na dia izany aza. Andao ary e. Fa entantsika daholo ve reto ry Rija? Toa maro be. Amin'izay miaraka amin'ny salon mihitsy. Antsika ireo ry Neny a! Mba nahazo karama betsaka omaly dia nataoko an'ireto daholo aloha. Efa mba tonta kosa anie ry Neny ilay fanaka tato an-tranontsika tato dia mba soloiko an'ireto e! Toa tsy omby trano avokoa ary reto iziko. Ny trano tery kely nefa ny entana maro be. Hum! Aleo omena olona ireto entana efa tonta ireto e! Dia omena an'iza anefa raha ny eritreritrao? Hum! Tsy haiko a! Fa maninona moa izany raha omena an'i Ramatoa Ravelo atsy ampita atsy e? Toa mba nahavonjy ahy mantsy ireny olona ireny tamin'ny andro sarotrako. Ie, tena nahavonjy antsika tokoa aloha izy na mbola tsy mpanana be aza e! Aa, izao ry Neny a! Aleo fa taterinay sy Niry any aminy daholo ireo dia avy eo izay mampiditra an'ilay vaovao ao ambadika ao. Fa aza mbola mivizaviza mihitsy aloha Neny fa mbola tsy salama tsara a! Eny re a! Haka masoandro etsy an-tokotany etsy fotsiny aho. Ao, Neny za mijery an'ireto dia izay dia hitaona an'ireto ary an'i Ramatoa Ravelo ariko. Eny ary e! Mbola milamina tsara avokoa izay atao rehetra aloha hatramin'izao. Mitobaka amin'ny vatosoa sy ny vola. Hehe. Ity mission ataonay manaraka ity izao no somary henjakenjana ihany a. Satria efa manana mpiambina maro ilay rangahy mpanao vato. He. Nefa tsy ho lazany fa efa manana ny ekipako matanjaka aho e. Ranary, Rambelo, Rarija ary za, izay no mitaniraka amin'io mission io. Ody. Fa mba inona koa ary ny hisakana an'ity polisy ity an'ala ity e? Aleo aloha ampamonjena sisiny ny fiara dia ho hita eo. Salama ramose. Taratasin'ny fiaranao azafady. Fa ahoana sefo angaha misy blem? Oh ramose a! Ny taratasin'ny fiaranao azafady fa maika. Ity e! Hum, midina mihitsy aloha anao fa misy zavatra tsy mazava ity fiaranao ity a! Fa ahoana e? Fa misy inona? Mbola hamonjy fotoana ange za sefo e! Araka ny tatitra azonay dia nisy nahita tsy lavitry ny tranon'i Ratrema izay mpisolovava nisy namono ity fiaranao ity. Zany e! Aha, tamin'ny sabotsy lasa teo tokony tamin'ny efatr'ora tolakandro teo. Hum. Ka mba azonay fantarina ve ny antony? Inona no nataonao tany sa ianao mihitsy no namono azy? Hein! Mba moramora ihany ry ingahy polisy fa aza dia manendrikendrika ohatran'izao a! Na izany olona lazainao izany aza tsy fantatro akory. Sady tamin'ny sabotsy aho tany ambanivohitray fa tsy teto an-drenivohitra. Mety mba fiara mitovy fotsiny dia izany soketainareo amin'ny famonoan'olona? Tsy mety izany a! Fa raha araka ny nambaran'ilay olona anefa dia tena ohatr'izao fiaranao izao mihitsy ny hita teny. Hum! Andraso ange fa azo ny sary le fiara e! Ety! Ato anatin'ity telefaonina-ko ity jereo. Jereo io e! Tena mitovy tsisy hanavahana mihitsy fa izany hoe takona tao ambadika ny laharan'ny fiara. Mba fiara sendra mba mitovy fotsiny io rangaha fa tsisy idiran'ny anah mihitsy a! Dia avelao amin'izay aho mba handeha fa maika ry sefo ô! Eh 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 eh! Avelako mandeha ianao fa ajanony eto amiko aloha ny karapanondronao e! Dia mila mankany amin'ny biraonay ianao rahampitso. Tsy mitondra karapanondro izany aho ka! Ahoana koa ary ianao ity e? Olon-dehibe tsy mitondra karapanondro? Hum! Raha izany dia mijanona aminay izany ny papier-n'ny fiaranao. Mba ataovy moa izay fanarahana sefo ô! Avelao handeha fotsiny fa mbola lava ange ny lalako ô! Ohatrinona ny ilainao dia avelanao mandeha malalaka a! Tsy mpanao kolikoly izay ramose a! Sefo a! Afaka mandeha ianao dia mankanesa any amin'ny birao rahampitso amin'ny 9 maraina e! Dia andeha tsisy papier izany? Ity taratasy misy fitomboko ity aloha eto. Manan-kery iray andro ity solon'ny papier anao. Zay, mahazo mandeha ianao e! Ok ary e! Tena tsy mazava ity tovolahy ity fa mila arahana maso akaiky ny momba azy e! Hum. Zao le zavatra tena mahasosotra amin'ny fomba fiasan-dry zalahy le ty e! Nisy nahita zany le fiara nentin'i Rija sy Rambelo tamin'ny farany. Hum. Tonga dia afoko any rangahy iny fatifatina papier-na fiara iny a! Tsy handeha hanatona biraon'ny polisy izany aho. Ody ô! Ody e! Ah, dokotera! Manahoana ianao? Ao mandroso dokotera. Mandrosoa dia mipetrapetraha. Manahoana daholo aloha nareo rehetra ato e! Efa ao tsara ve Ramatoa Rasoa? Ee, efa salama tsara izay dokotera. Ee, salama. Efa kely angamba sisa dia sitrana tanteraka dokotera. Hay kosa, tsara izany. Fa andraso hoe jereko ihany aloha na izany aza. Ao, ampiakaro kely ny tanin'akanjonao. Zao? Zay! Miala tsiny ry reto fa tsy afaka nandalondalo aho raha tsy izao indray fa nisy namono mantsy ilay dadatoanay teny Ambohitsara. Zany ve? Hum! Mba tsy vanona koa izany olona izany ry dokotera ka. Fa inona izany ny asan'izany dadatoanareo izany raha tsy mahadiso? Tena misy tsy mifaditrovana mihitsy e! Tena tsy mandry ny tany ankehitriny. Mpisolo vava ny asany an! Mety le olona resy tany amin'ny fitsarana ireny ngamba no nahavita an'le loza e! Mpisolo vava? Dia iza ny anarany? Ratrema no anarany. Dia Madame Lala kosa ny anaran'ny vadiny. Tena le olona notifirinay tamin'ny farany iny izany. Sioka. Hay mbola havan'ity dokotera ity koa izany? Fa fantatrao angaha izany olona izany ry Rija? Ie, aa ka, tsy fantatro. Tena mampalahelo ry reto ny nanjo an'zareo a! Le rangaha voatifitra nanandrify ny hatony, tena nihosin-drà teo am-bavahady. Le ramatoa vadiny kosa maty nihosin-drà tao anaty fiara. Andray kosa e! Tena mba tsy vanona kosa izay olona nahavanona an'izany. Tena any amin'ny afobe direct raha vao miala ety an-tany ety. Eny ary, avela kely aloha nareo fa ho any an-dakozia aho a! Fa nisy inona tampoka teo ary no toa ohatry ny hoe hafahafa be izany Rija vao nahalala fa Ratrema ilay olona maty. Hum! Sa ve mety fantany tokoa Ratrema sa inona no nahazo azy e? Zay angamba ry zareo fa andeha koa Ramatoa Rasoa a! Efa tena mihatsara marina ianao fa mila mandalo an'ireto fanafody ireto fotsiny a! Eny dokotera a! Dia misaotra betsaka anao. Misondrota voninahitra re a! Eny ary e! Mandra-pihaona e! Oay! Taitra marina! Fa feo am-basy ahoana koa ary le henoko teo e? Dia sanatria ve misy manafika ny tranonay? Ohatran'ny naheno olona nikikika mafy koa aho teo niaraka tamin'ilay feo am-basiko. Andraso aloha jereko ny eny ao ambadika ao e! Io mbola matory tsara io ary zareo ka. Dia iza izany ilay nikikika mafy be teo e? Tena ohatry ny tato an-trano mihitsy anie raha ny fandrenesako azy teo e. Sioka. Shh. Aleo miverina matory rangahy fa mety mba nofy fotsiny iny e. Andriakiako a! Fa raha inona koa ireto mikoriana amin'ny gorodona ireto e? Tena mbola nofy ary ve izao iainako izao? Andraso aloha kosehako tsara ny masoko e. Ohatry. Toa tsy eo intsony fa nankaiza? Ah, tena tsy normal izao zavatra iainako izao a! Aza hitako. Dia sanatria ve ka misy zavatra hafahafa ato amin'ity tranony ity e? Ah, fa, fa iza koa ity olona manambana basy amin'ny lohako ity e? Toa le rangahy antsoina hoe Ratrema. Mifona re tompoko, mifona e! Aza vonoina re e! Mifona re tompoko. Rija! Rija! Fa inona mahazo anao? Fa manonofy ratsy ve e? Neny! Hay! Tsy maty aho izay! Andriakiaka aho! Hay nofy fotsiny izany ilay izy teo, neveriko fa tena izy. Nanonofy ratsy angamba ianao e! Tena nanofy nisy nitifitra ary Neny a! Tonga hatrany anaty nofinao izany ilay nahazo an'ny havan'ny dokotera? Ie! Ie angamba ry Neny a! Tena ohatran'ny tsy nofy izany fotsiny ary ilay izy teo fa tena iziko. Andriamanitra o! Tena ohatran'ny tsy nofy izany fotsiny ary ilay izy teo fa tena iziko. Sioka. Raha mba fantatr'i Neny mantsy fa ny tanako izao mihitsy anie no nandatsaka ny ain'ilay vehivavy vadin'i Ratrema e! Toa miraikitra ato an-tsaiko foana ny endriny ko. Fa maninona koa ary e? Rija a! Mbola tsy eo tsara anie ianao izany e! Fa misy inona hoa? Aa tsisy niniana re ry Neny a! Fa efa firy aloha izao e? Mbola vao amin'ny 2 maraina izao. Henoko hafahafa ianao dia nitsangana aho nijery anao. Hay ianao manonofy ratsy. Dia ndana miverina matory re ry Neny fa tsy maninona izany aho e. Tena tsy maninona ianao an? Eny oa! Tsy maninona aho fa aza manahy ny eny e. Eny ary e! Lasa aho izany hatory. Tafandrimandry Neny a! Tena mila mandray fanapahan-kevitra fa tsy lasa intsony ity a! N'inon'inona ho ataon'i Ra-Eric ahy dia tsy afaka ny hiara-hiasa aminy intsony aho. Tena efa betsaka loatra izay aina latsaka izay ko. Dia izay lesy Ra Eric a! Izay ny fanapahan-kevitra e! Tena tsy afaka hiaraka aminareo intsony aho aloha izany ko! Dia miala tsiny ary Bainina fa izay tapa-kevitra niala ato aminay a! Dia taperinay miaraka amin'izany koa ny androm-piainany. Hitan'lah ity poulet tamiko ity? Hitan'lah ity? Tiany hitondra an'lah any amin'ny mandrakizay. Efa nampahalalako an'lah mialoha anie izany e! Dia dia tena ho vitan'lah tokoa ve ry Bainina ny hitifitra anah amin'iny basy iny a? Mba naman'lah ihany ange aho raha Eric e! Rehefa mivadika amiko letia dia ivadihako koa! Ataovy mivavaka ela farany fa tsy maintsy faranako eto ny androm-piainan'lah! Ah, oaka raha Eric tena mifona lesy a! Aza mbola vonoina lesy moa ry Bainina fa mbola mila anah ange le reniko sy le zandriko e! Sady mbola tsy namadika ny lazany koa anie za e! Matoa ialahy vonona tsy ho anisan'ny ekipanay intsony dia efa madika ny dikan'izany e! Isa! Roa! Oaka aloha lesy Bainina a! Apetrao lesy iny basy iny e! Apetrao lesy fa tsy hiala ato amin'ny lisany izany aho e! Ahoana moa no inoako fa tsy hiala marina ialahy an? Mba apetrao moa lesy iny basy iny fa tena tsy hiala aho. Tena marina anie izany e! Ok ary, fa andrano toerana anie ny fitsipika izay efa nifanarahantsika fa alefako any Ambojombe an-tranon'ny renin'ny lahy sy ny anabavikelin'ny lahy e! Ataovy ange izany e! Tena mifona ry ary Bainina a! Ataovy ohatran'ny tsy nisy lesy ilay resaka teo a! Fa inona moa izany no nahatonga an'ilay hiteny fa hialao tsy namana intsony aloha e? An? Tsy izany ange ry Bainina fa nisy zavatra nitranga hafahafa izay tao aminay tamin'ny alina e. Inona? Tsy haiko hoe nofy ve ilay izy sa hoe ahoana fa tena ohatran'ny mampieritreritra be ihany ilay izy a. Fa inona ilay nitranga e? Hay ve le zavatra tsisy dikany ohatran'izany no nampieritreritra an'le bandy e! Tch! Imehezan'lah le izy ry bainina fa tena mahalasa fisainana anie e! Moa mbola havan'le dokotera nitsabo an'iny koa anie le mpisolovava maty tamin'ny farany iny ry bainina e! Zavatra tsisy dikany lesy zany a! Tsy tokony hisana saina letsy zany Rarija a! Fa nisy nahita ny fiara nentin'i lisany tamin'iny a! Naninona? Nisy nahita ahoana ry bainina? Nisy nahita nijanona tsy lavitra an'le nisehoan'ny action, dia voatazon'ny polisy ny papier an'ny fiara. Zany ve ry bainina? Nefa aza anie ka ohatran'ny mangingina be tany amin'ilay tanàna e! Dia tsisy naharaka ve ny endrika mitsam? Tsy haiko tsony lesy fa zay anie no mahatonga raha amarana an'izay voatafika mba ilana amin'izao e! Ny maty ihany no tsy miteny tsony. Tena ohatran'ny matetika loatra anie ilay aina latsaka ry bainina e! Isan'ireo matahotra an'izany tody izany koa mantsy izay ko! Fa mbola tsy araka ialahy angaha ilay fomba fiteny hoe ny tody mbola ho ela ve no tsy hanaovan-dratsy? Samy manana ny fomba fihevitra ny marina kay tsika izany ry bainina a! Ka na inona fomba fihevitr'ialahy dia jiolahy mahery fihetsika mpamono olona tsika e! Azon'lah ve izany e? Aa! Ary lava be ilay resaka fa. Hanomana an'ilay drafitra manaraka tsika. Sioka. Misy patron be zay avy any Antananarivo hidina any amin'ny carrière rapitso. Tsenaintsika rehefa miverina maka vato dia alaina avokoa ny vato azony ary taperina ihany koa ny tantarany. Mila miomana tsara tsika amin'io fotoana io fa mety manana mpiambina izy a! Andraso. Andraso fa hiantso an'i Ramily sy Ranara hiarahana midinika ny planina rehetra. Tsy miala eo tsony lah raha tsy vita ny mission rapitso a! Araka ny antso voaraiko teo a, dia efa handalo hono ny fiara hitondra an-dry zalahy. Fiara roa no miaraka any dia ao anatin'ilay quatre quatre iray avy ao aoriana no misy an'i Deba. Mazava ho azy fa ao anatiny ao koa no misy an'ilay vato izay alaintsika. Noho izany dia tsy maintsy potehana avy hatrany ilay fiara mitari-dalana satria ao anatin'izany ireo mpiambina. Dia amin'ny fomba ahoana moa izany ny hamotehana azy raha Eric? Samy manana bomba angaha tsika? Amin'ny alalan'ny basy ry leity e! Efa basy mahery vaika avokoa anie ireto nentintsika ireto e! Aorian'izany vao maka ny vato ao anatin'ilay fiara tsika, avy ao afara. Rehefa azo avokoa ny vato vao mahazo mikitika ny an'ilay deban'ny zalahy tsika. Mazava amin'lah ve izany e? Hay e! Voaray izay e! Voaray izay. Lasa aloha. Sioka. Lasa aloha miantso. Allô? Voaray? Ok. Hum, efa iny taminy hono. Rambelo a! Ery ianao. Ranary a, eo ampita eo. Rija indray tsy misaraka amiko. Mamely avy eto. Tonga dia kendreo ny pneu a! Alefa! Aiza izany ra Eric a? Toa tsy nihotsina mihitsy anie izany ra Eric e! Iny fa nivily ilay fiara dia nihodina tany amin'ny sisiny. Orbaine! Ary ohatran'ny tena bobaka be anie ry zalahy izany e! Jeren'lah fa mamaly tifitra aty amintsika koa ka. Ah tsy mba kay izany e! Ny tena tsara elah fa ohatran'ny misy vala mandalo ange ambony lohantsika ao e! Ah ah! Ranary! Tandremo! Tena voa teo amin'ny lohany le ry vao nendrazakely le ty e! Mistaha kely teto mihitsy aloha ry bainina fa ohatran'ny tena mamay ty ah! Tsisy miala zany eto le ty e! Matoria ambany fotsiny! Iny ny an'lah! Dia iny koa ny an'lah! Fa tsisy mipoitra intsony fa lasa aiza? Reny nandady nanaraka canal ireny ry zalahy sasany dia mety iny koa izany le devaniko. Aiza? Iny nivoaka avy tao anatin'le quat-quatre iny e! An? Tandremo fa sady mitifitra ihany ry zalahy zany a! Andao arahana any le ty e! Inona ny azo anampiana anao azafady? Sioka. Izany ve? Aiza ho aiza io? Ao akia ary e! Misaotra anao fa ho avy izao dia izao izahay. Brigadier! Izao dia izao dia omany ny élément fa misy fanafihana nataona malaso hono any amin'iny lalana mankany Miarinarivo iny. Haingakainga ny lisany e! Ok inspecteur. Toa hoe lehilahy iray izany hono avy naka vato tany amin'ny carrière nisy nanafika. Andriamanitro ô! Fa maninona lasa malahelohelo an-janako foana aho? Efa hatry ny maraina lasa tany aminy ny saiko. Dia sanatria mety misy mahazo azy ve? Sanatria anie izany. Niry a! Niry ô! Fa lasa aiza ndry teo e? Avia aty vetivety aloha. Hono hoa, fa mbola tsy hitan-dry any foana ve ry izy e? Fa misy inona Ramatoa Rasoa a? Dokotera! Hay tonga ianao! Manahoana ianao dokotera? Salama. Nisy olona nivangiako izay hoa tao atsinanana tao e! Dia mba nanararaotra kely nandalo nijery anao ato aho. Fa misy olana angaha Ramatoa Rasoa? Tsy misy olana fa tsy haiko hoa ze mahazo ahy fa ohatran'ny hoe manany amin'iny zanako iny izany aho. Oh! Fa inona anefa no mety mahatonga anao hanahy noho ny aminy e? Tsy haiko mihitsy dokotera fa nisy fotoana izay mantsy Rija nanonofy ratsy be izay tao aorianan'ilay fotoana nandalovanao farany taty iny raha nahalala fa nisy olona maty voatifitra. Tamin'ilay nilazako ny nahafatesan'i Dadatoa Ratrema mivady ve izany? Ie, tena izay indrindra. Tafiditra tao anaty nofy iny zavatra nambaranao iny. Izany ve? Eny e! Ohatran'ny hoe hitako taitra be izany mihitsy aloha ilay zanakao lahy iny tamin'iny ilay fotoana nilazako an'ilay izy iny e! Dia ohatran'ny tsy nahatombina mihitsy izy avy eo. Hany ka mety hoe tafiditra tao anatin'ny nofiny ngamba ilay izy amin'ny alina. Eny e, fa na izany ary anie Ramatoa Rasoa, alamino tsara ihany ny sainao fa tsy misy mahazo azy izany any a! Raha mety re dia mba antsoy izy a! Nilaza hividy finday ho anay mantsy izy tamin'ny farany teo fa mbola tsy nahazo. Fa fantatrao izany ny numéro-ny? Napetrany ao anaty taratasy ao. Ento aty anie ilay kahie mipetraka ao ambony latabatra ao iny ry Niry fa ao anatin'iny ilay numéro a! Azafady e! Aiza moa izy teo? Ty eto ka! Ty ilay laharam-pindaiany dia mba antsoy izy fa te hiresaka aminy aho. Ndrasatro fa ampidiriko dia antsoiko e! Ary tena ohatran'ny mi-sonner libre fotsiny anie izany Ramatoa Rasoa e! Eo re dokotera mba avereno indray a! Mety tsy henony angamba. Humm! Tena tsy mandray mihitsy izy Ramatoa Rasoa a! Mi-sonner libre fotsiny ilay izy. Eny e! Mety hoe mbola miasa angamba izy dia tsy afaka mandray ny antso e! Dia izao re a! Aza alefa lavitra loatra ny saina fa aleo efa andramako antsoina eny ihany izy rehefa afaka kelikely e! Misaotra betsaka anao ary e! Dia mba ilazao vaovao ihany re izay raha misy a! Eny Ramatoa Rasoa dia alamino ny saina fa hanimba ny fahasalamanao eo indray anie izany e! Misaotra re dokotera a! Kay! Tena marary izy izany a! Voam-bala teto amin'ny sandriko marina. Soa ihany aloha fa nisilifatra fotsiny izy teo e! Ry zalahy nefa mbola misy kely tsy maty miaraka amin'ny debany. Izay sy Eric ihany sisa velona tamin'ny ekipanay fa Rambelo sy Ranala efa ripaka maty avokoa. Mihodina ve ty Rarija? Jereo fa tena ohatran'ny mitady lamim-bala fotsiny zalahy zany. Ary iny fa misy iray mitsoriaka. Andraso fa ambianako avy eto. Iny ny an'lah! Iny ny an'lah tatazo! Iny le ty fa voa. Dia andao handrosandroso ihany. Miondreha ambany ihany na dia zany aza. Tena raha tafavoaka velona eto angamba raha Eric tena mety tsy ho faty tsony a! Tratra! Latsako elah. Ambony ny tanana! Dia omeo moramora ny vato. Hay ve mbola bandy kely ohatran'izao ny sefon'ny zalahy ty e! Atolory hamora hoa iny zavatra eny an-tanan'lah iny fa aza fikirina mafy ohatran'iny. Tsy hanome zany? Any ary nandratsira kely e! Ka ahoana? Mbola tsy hanome ihany? Eto aty lesy a! Zay. Dia mampamangy any amin'ny razambe rehetra any. Ary andraso hijerena izay ato anatiny e. Tena amin'ilay topy avokoa izany a! Afaka re tsika amin'ireto na dia namoy an-dRanary sy Rambiela aza lesy a! Misaotra betsaka an'lah lesy ry zandry a! Voaray ireto vato ireto. Misaotra ny sahirana tamin'ilay carrière fa voaray soamantsara ireto e! I Eric a! Tandremo fa mbola misy bandy iray hafa iny naharay basy iny a! Aleo fa asiako. Vita ny aminy fa anjarantsika roa lahy indray izao raha Eric a! Dia mbola napetrany izao ny basiny dia aleo araraotiny e! Aleo raisiko haingana eto amin'ny nametrahany azy eto. Izay fa voaraiko. Misaotra an'lah lesy fa saiky ratsy iny a! Ohatry e! Ary fa maninona no atondron'lah aty amiko indray ny vavabasin'lah? Sa hamadika anah ilah? Tena aleo faranana eto ny tantarantsika raha Eric fa betsaka loatra ny ana latsaka. Tsy mendrika ny ho velona intsony lah na dia namako aza e! Aza mba manao sangy ratsy ohatran'io letsy Bain a! Apetrao iny basy any amin'lah iny. Apetrao a! Ohatrinona ny ilain'lah fa apetrao iny. Mba fantatr'ialahy moa ny vola miandry antsika raha lafo ireto vato ireto? Tsy mila ny vidiny intsony lesy tsika raha Eric a! Aleo taperina ity tantara ity fa ela loatra. Aza mba manao sangy ratsy ohatran'io letsy Bain a! Tsy misangy intsony aho raha Eric a! Efa betsaka loatra hoa izay aina nalatsako izay ka aleo faranana eto. Tena tsy hametraka an'iny basy iny mihitsy izany ialahy? Manonofy atoandro ialahy ry Bain raha za ny hametraka an'ity a! Tsy hametraka an'ity intsony aho! Raha tena mafy ialahy a! Dia apetraho iny fa hanao raisiray tsika. Ay! Ho atao raisiray izany e! Ok ary e! Andraso fa ho apetrako ihany ity raha izay ny fanirian'lah. Mba zay ahay moa letsy. Fa ialahy izany ny tetiky ny mba handresy anah an! Manofisa atoandro. Ka tairo alefaso ary e! Zany ary ny tontolo zaka mandrivorivo tsy mampody mandry e! Tsy mankaiza izany ry Bainina a! Mamely rivotra fotsiny lah! Ary izany ary ny valiny teo e! Ohatran'ny manafosafo fotsiny lesy izany dakanareo izany a! Io asio e! Iny ary ny an'lah! Oay le ty a! Ary toa tsy mihontsina marina le ty a! Aiza e! Toa tsy mampihontsina anah akory ange izany e! Ary izany ary tontondro mamaky orona e! Bandy ialahy raha mbola tsy fahiny iny. Hein! Maty aho oroko marina. Oay! Tena nivoaka rà mihitsy izy izany Ary mbola rà kitaky eto amin'ny tratran'lah! Izany ary! Mendrika amin'ny mpamadika namana ohatran'lah iny. Ay! Ka ahoana? Tena maty aho. Mifohaza raha mbola anao e! Ary aleo fa taperiko amin'ity basy ity amin'izay ny tantaran'lah! Mampamangy an'Ambondromby any lesy e! Ah! Oadray! Fa iza no nitifitra an'i Lery teo? Jereo fa tena voa teo amin'ny lohany mihitsy anie raha Eric izany e! Io mitsirara amin'ny tany io. Polisy! Aza mihetsika intsony a! Hay! Aiza any ka polisy no namely azy teo? Brigadier! Tena soa ihany. Raiso daholo ireo basy ireo. Ary ianao, mitsangàna! Tena misaotra betsaka polisy fa saika maty aho. Ay, ka tantarao anay ary, inona ny zava-nisy teto? Tena mbola reraka be aho refa aleo fa tantaraiko anareo rehefa avy eo e. Tena voa mafy tokoa ianao izany an! Vao amin'ito lamba ito aloha ny tarehinao e. Tena voadaka be mihitsy anie ny oroko ty Rasefo e. Hitanao io mbola mivoaka rà io mihitsy araka. Misaotra betsaka ihany aloha na dia izany aza e. Tonga dia mba batao any anaty fiara any avokoa ireo olona mitsirara ireo sao mbola misy azo avotana ihany e. Ainga lisany! Ay. Ary iza tsara amin'izay moa izany ny anaranao ry tovolahy? Ah, Rija no anarako tompoko. Dia. Dia saika hidina any amin'ny carrière no nifanandrina tamin'ireto jiolahy ireto ka. Mandainga ialahy e! Rija izany ity dia anarana ao anatin'ireo lisitra karohana miaraka amin'ity tovolahy maty voatifitra ity a! Hay nareo samy nareo ihany no nifamono teto? Brigadier! Oui chef! Meno teo ity tovolahy ity fa isan'ireo karohantsika koa. Mihevitra anay ho vendrana mantsy lisany a! Vao vitapitako ao zay. Hay asan'ny jiolahy ty asany lazainao fa asa hitanao. Fa nahoana kosa e? Tena mifona re ry Neny a. Fitiavako anao mba tsy ho faty teny amin'ny hopitaly anie no nahatonga anananao an'izao rehetrarehetra izao e. Mba voafitaka koa anie za. Naiza? Raha izay no nahatonga anao jiolahy, hum. Tsy misy dikany intsony ny fiainako e. Aleoko maty. Neny a! Aza manao an'izany moa e. Aa ka. Tsy maintsy mamita ny saziko any am-ponja aho dia karakarao tsara aloha ny ry zandriko ry Neny a. Tsy manana ankoatra anao intsony anie izy e. Sioka. Dia tsarovy ry Neny fa fitiavako anao sy ny ry daholo izao a. Fa nahoana loatra Rija? Nahoana no nanao sorona ny tenanao noho ny amiko ianao e? Satria tiako loatra ianao ry Neny a. Tsy nahita vola nitsaboana anao intsony anie aho dia voatery nanao anao foana e. Tsy maintsy niara-niasa tamin'ilay namako aho na dia efa fantatro fa asa ratsy aza ny asa nasehony nataoko. Vidinay ireny vola be azoko ireny ry Neny a. Mba ho takalon'ny anao tany amin'ny hopitaly na dia nisandaina vola be aza tamin'ny fitsaboana anao. Tsia Rija, tsy tokony nandatsaka aina noho ny amiko ianao. Tsy tokony nanao an'izany ianao e! Fona ry Neny a! Fona e! Rehefa salama ianao dia izay no reharehako. Tapitra ny famangiana e! Tsy maintsy midoboka ialahy fa maro loatra ny vesatra hiampangana an'lah. Zay re ry Neny a! Zay fa veloma! Karakarao tsara le zandriko vavy. Tsy manadino anareo aho na dia sara-toerana aza tsika e! Haingana e! Rija! Rija! Tena tsy nampoiziko mihitsy re Ramatoa Rasoa a! Hay ve ny zanakao no nahavita nandatsaka ny ain-dry Ratrema mivady e! Hay mody bonaika fotsiny iny zanakao iny fa mahavita heloka be vava a! Tena tsy nampoiziko mihitsy. Eny e, sahaza azy mihitsy angamba no higadra mandra-pahafatiny any am-ponja. Mamelà re ny helony a! Tsy fidiny ho azy izany fa iraka fotsiny anie izy e! Dia mbola miaro iny zanakao iny ihany ve ianao? Hitako moa mbola tampotampoka hay vola vidin'aina avokoa ireny retraretra ireny. Dokotera! Inona e? Fantatro fa meloka ny zanako fa aza dia mandatsa azy intsony moa e! Efa mizaka ny sazy mendrika azy izy. Raha ny amiko indray a! Matokisa ahy ianao fa tsy za mihitsy ny handeha handrisika ny zanako handatsaka aina. Iza no mahitako? Tena tsy misy tandroka marina ny ratsy a! Samia mailo e! Eny e! Efa nanenina tamin'ny zava-bitany izy fa aza latsaina intsony. Aoka mba hijanona ho lesona ho an'izay maheno an'ity tantara ity ny nahazo ny zanako sy ny namany. Misy fetrany avokoa ny ratsy atao rehetra. Vidin'aina. Tantara nosoratan'i Aloka Tefison. Nolalaovin'i. Fiderana, Taina Nantenaina, Naly, Domoina ary Safidy. Nandray feo. Bienvenue. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary.